Hitan'i Jojo iny? Ah. Misy raha tsy normal mihitsy eto Madagascar an. Oui. Le problème zao misy Mauricien zao avy à Maurice agny zao amaizagna tany à Madagascar anangana société. Tsara kosa zany Non an. non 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 tsara zegny anao. Tsara Zay zany ty mba kia. gasy. Nino tsy amaizagna gasy le tany? Gasy anie maro. Gasy zao maro tsisy tany ny vahiny amaizagna tany. C'est quoi ça? Non tsy Sahaja normal. tsy azonareo manko Rabetazelo de zao an. Ah. Hitanao ny Ethiopie? Ethiopie, Any Ethiopie bôka Ethiopie a, sinoa taloha re tany kere, mahikely hein. Zao Ethiopie mandroso be a, sinoa mikarakara azy feno gratte-ciel, autoroute, tout, orinasa. K'inona ny olana ny tany amena ny vahiny anaovany orinasa, miasa daholo tsika, azonao? Tsisy tany lasan'ny vahiny zany, za teny amin'ny aéroport, mbola tsy nahita vazaha zany kay nitondra gony be de misy tany ao anatiny, non, ny tanintsika mipetsaka ho antsika eto. Fa ny orinasa ny eo ambon'le tany a de miasa trois millions par mois ny gasy a mazaka gasy 4000 tsy alaonao ve ny olona miasa ndany ange anao makany mazanga e jerenao tsy fotsiny ny tany ohatry ny omby mihaga mon pangazana be tsisy nini aleony tsika miasa ny tany tsisy vahiny maka tany zany nga io azo mireto entina any andafy ndany anao makeny Ivato raha mbola nahita vahiny hoe tonda gony be zany de feno tany ao anatiny valise miaraka amin'ny costard neny tsara zany zao tsika mba miasa daholo mirenireny fotsiny tsika gasy lasa vahiny tany inona ny tany lasa vahiny eo Madagasikara Madagasikara foana ataovy tsara anatin'ny loha.